Mbs Radio manolotra ho anao. Elatra maintin'ny fahafatesana. Tantara mitohy nosoratan'i Ventso ny Voary. Ireto avy no hamelona ny tantara. I Riamandantsoa sy Nofy Andrianjaka niaraka tamin'i Ony Saturne sy Michela Randriabelson. Nandray feo, Sitraka. Nandrindra sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Elatra maintin'ny fahafatesana. Maharesaka kosa izany tsena androany izany a. Me foule ery izato izy. Hay moa tsena be ny tantsaha androany ko. Hitako toa mifanaretsaka ireto olona. Oadray! Fa tsy vola narenin'i Noro ve ity tamin'ny loloha entana ity e? Ary fenofeno ery nge ny aron'i Kala izany e! Ary avy niantsena vao maraina ange Rane izany e! Ie e! Manahoana moa nareo any e? Eh, salama tsara fa nareo manahoana e? Nga hita fa mba nanararaotra kely niakatra tsena fa andro fady androany ko. Ka inona hono izato vaovao any? Efa elaela ihany mantsy izay tsy nifankahitana izay ko. Aa, hatreto aloha dia mbola tsy misy. Ny famadihan-drazana any ambanindrefana izao no malaza ko. Efa nandefa taratasy tany aminao mahakasika an'izany aho a. Mino aho fa efa fantatrao tsara. Feno fito taona mantsy izay ny fotoana namonosan-damban'ireo razana ireo ka tokony efa hihetsika amin'ity taona ity indray ny ao ambany andrefana. Hay tokoa moa! Tsy Ie! ihany ianao fa nampatsiahy fa ohatry ny tsy tao an-tsaiko mihitsy nge izany e! Ny fambolena sy ny fiompiana rahateo tokoa moa izany efa ila tsy ho araka ka adino izany famadihana izany. Hum! Tandremo ihany izany rahavavy fa ho very ny adidy amin'ny razana sy ny fianakaviana raha izany a! Fa avadiko kely aloha ny tafa retsy a! Ahoana indray? Hono hoa. Aiza marina hoa ny toerana nitehirizan-dRatrema raintsika ny taratasy mikasika ny lova rehetra e? Marina tsy efa dimy taona izay ny nahafatesan'izy roa fa mbola tsy henoko ihany hoe aiza io taratasy io no mipetraka? Hum! Raha fantatrao mantsy Raneny fa aty amiko io taratasy io no mipetraka ary mbola izaho ihany no nametrahan'i Dada ny hafatra. Aleo rangahy hodiana faniny any a! Sao hanondrana eto koa ity. Efa fantatro ihany mantsy ny fitiavam-bola diso tafahoatra ao amin'ity ramatoa ity ko. Na za koa nge mahagaga tamin'iny taratasy iny e! Tsy hita hatramin'izao ny toerana misy anazy. Dia sanatria ve. Hum! Tena loza ange raha tsy hita izay e! Tsy misy afaka mandova isika mirahavavy. Isika ihany mantsy ny zanaka naterak'izy ireo ko! Sa nanan-janaka hafa any ivelany any Dada ka nosoratany aminy ny fananana rehetra? Asa aloha e! Ny haminavinana ny ratsy hono hevirin'ny soa. Nefa vonemba mipidika anjorony iny tsy very fa maka toerana e! Humm! Fa ajanoko aloha momba an'iny fa zao e! Humm! Rehefa natao ny fanontaniana mikasika ny adidy hoentin'ny tsirairay amin'io famadihana io dia nenareo manatombo ny henon'ny maro an! Fa ahoana e? Angaha tsy zara mitovy ny adidy? Hein! Tsy mitovy rahavavy a! Nareo ange no mamboly ny tany napetrak'izy roa e! Noho izany, mitombo avo roa heny mihoatra ny eny rehetra ny anjaranareo. Hay kosa! Tany kely ireo ve dia efa ny adidy be aman'apitrisany Raneny ô! Sao dia efa fanararaotana anay tsy tonga nivory izany e! Hum! Ka nareo ange tsy mba mamonjy fivoriana e! Ka tsy afaka izay ko! Aiza moa izany ko! Zay aloha ny tapaky ny be sy ny maro dia ekeo. Sady tsy tongotra hitsipaka tsy tanana handrangotra tsony. Zay voasoratra dia voasoratra e! Ary aiza ary izy mianaka no toa mbola tsy tazana ihany? Sa tsy hiankina androany? Hum! Efa metimety moa ny fiainan'ny olona ko. Andray! Tena tara fiangonana andro a! Marina tsy hitodika aty amiko daholo ny mason'ny olona rehetra. Aleo rangahy hitsaitsaika moramora dia hisisika etsy akaikin'itsy ramatoa itsy na dia efa somary teritery aza. Dry, izao ve kala Noro vao tonga? Efa fotoanan'ny rakitra kala vao mitsaitsaika miditra avy any? Hum, ndeha hanatitra rakitra fotsiny kosa angamba an! Be marina ny eo am-pelatananako. Aleo rangaha ho antsoiko mahitsy fa eto mbola malalaka a! Noro! Noro! Ary fa nankaiza ireny ndry? Nga tsy niangona? Toa ndry irery ity tonga aty? Milaza tsy dia salama izy dia tsy afaka e! Mafimafy ihany mantsy ny jinja vary nataony omaly ka niteraka harerahana ho azy e! Mbola tokony ho tohizana rahampitso ary ilay tsy vita ao. Hay efa fararano nareo? Tsara kosa izany ko. Dia mirary fahasalamana ho an'i Reny reko a. Misaotra Nenibe a. Fa zao ry Noro a. Hoe? Nisy ilay resa-pamadihana efa niresahanay sy Reny tamin'ny talata. Anamafisako an'ilay izy an. Tetina 2100 ariary hoe ny anjara adidinareo amin'io ka mba omany kely. Ny alarobia faran'ny volana jona ny fara-fandoavana an'io ka aoka izy hiomana, lazao azy tsara izay. Voaray re izany ry Nenibe a! Fa ny tsy azoko dia hoe 2100 ariary be izao ve ny anjara adidin'i Neny? Tsy mavesatra loatra ve izany e? Antonony izany e! Rehefa natao ange ny kajy Mbola tsy ampy azy e! Tafiditra ao anatin'izay daholo ny karaman'ny mpanao hira gasy, ny mpanamboatra ny tranon-drazana, ny famahanana, ny vidin'ny fitaovana rehetra ampiasaina amin'io, taratasy autorisation amin'ny famoahana ny fasana aza mbola tsy kaontiana intsony. Ka izay ange ilay mahavoa anareo ry Nenibe e! Toa mahandrandra tsy manendrika ny tena. Kiala kely ity koa dia miteniteny foana mahay. Raha famadihana tsotra sy famahanan'olona fotsiny moa manino? Nanareo koa asiana hira gasy e! Hakana mpitsoka sodina e! Haingotraingotra rangahy zany ka! Tsy fitia te hideradera fotsiny fa mpanam-bola. Otry Voninahitra tsy bika tsy atao am-patambary ry kiala kely a! Akolahy miady am-pasika io ka samy miaro ny masony tsy ho ditsoka. Raha mirefodrefotra ny mozikan'ny governemanta ery andafy atsinanana, aleo mba hirefodrefotra koa ny ary andafy andrefana e! Ho hitan-dry eo izany. Ry Nenibe ve moa mahagaga e! Na dia efa idiran'ny trosan'olona amin'ity famadihana ity aza dia mbola mikiry ihany. Izay no izy ry Noro a! Hafaro tsara ny renindry fa mavesabesatra ny anjara adidy a! Misikina tsara hoe attachez vos ceintures! Azondroko tsara izay! Hay tonga ndry e! Eny ry Neny a! Ary ny Ravalo indray fivavahana androany izany a! Ka inona hono anaka ny vaovaom-piangonana tao androany? Tsy dia misy ry Neny a! Ny tamin'ny heriny ihany no naverina tao. Ilay mikasika ny fanitarana ny fiangonana e! Hay! Efa maro ny mpiangona ka mila hitarina hono ny fiangonana e! Ny seza rahateo koa mila ampiana. Ka izany rehetra rehetra izany dia mila fifanomezan-tanana avy amin'ny kristiana hono ry Neny a! Atao ahoana moa anaka fa adidy daholo izany a! Ny adidy hono ny fahendren'ny Ntaolo tsy han'olon-dratsy. Ie. Fa efa niresaka didy ihany iny dia aleo lazaina ilay hafatry Nenibe ankeo. Hoe ahoana anaka? Resa-pamadihana indray izao izany. Matim-boninahitra loatra koa iny ramatoa iny ko. Izay indrindra. Tentina 2100 ariary hono ny adidintsika ry Neny a. Dia ny volana jona izao ny fandoavana an'io. Nanafatra mihitsy izy fa mpiragasy malaza no alaina amin'io e. Hum! Za ve tsy efa fanararaotana ry Noro a! Vola be 2100 ve ny adidin'ny olona iray? Hum! Efa tsy adidy koa izany fa fisehosehoana fa manam-bola e! Te hisongadina amin'ny hafa hoe izy no mpanefoefo. Te hoderena fa ireny no manan-katao. Amiko aloha dia olona hebivavy izany e! Ka izay no heverin'ny fa grade lehibe ho azy e! Fa antso fatany ange ry neny dia hoe aiza izy no hahita vola ho enti-mamadika e! Hitrosa? Mitady raharaha ohatran'ny rainizafy lemena. Ny faniriana betsaka fa ny hoza-peo entina anatanterahana anazy tsy misy kory. Asa reko, ka zay no revirevin'ny fony ngamba e! Vokatra ve izao ry Neninoro ô? Mavesa-bo ery izany a! Eny e! Mba tsara ny taona tamin'ity dia mba nisy kely noraisina ko! Aiza koa dia kely e! Efa fararano be zao ve dia mbola kely ihany. Mba mahaiza hoa mankasitraka ny ao ambony. Reny ambony sarety reny zao efa izy dôly. Mbola tsy voadidy. Mavo ery retsy izy mamendrika ny tanimbary. Aoka re raneny ô! Ary mankaiza hono izy zato e? Eh eh mba ho aiza moa e! Eh hijery gisa ery amorony ery aho fa le zily tsy ao hiambina azoko. Fa saika hadinoko retsy a! Tokony efa ho aterina amin'izay le volam-pamadihana a! Efa fararano ihany mantsy nareo zao ko! Aiza kosa retsy a! Mbola tsisy resa-pamadihana aloha e! Mbola tsy any ny kajy? Hum! Vokatra be dia be ireo koa ve ramatoa ity dia mbola milaza sahirana ihany e? Amidio aloha ny iray sarety hamadihana e! Fa heverinao fa tsy hihinan-kanina angaha izay mianaka? Ny atokona aza ila tsy hitako famadihana famadihana. Aza mirediredy eo re e! Edry, mirediredy ahoana? Tsy maintsy mamadika tsika. Hum! Mianatra ny miavonavona mahitsy ry kala volana izany a! Ivarazana tafasondrotra marina. Ny tsy fantany dia hoe lova napetrak'i dada sy neny ange io tamin'ny mahavokatra edanan'izy mianaka io e! Mianjona ery ry kala hiresahana famadihana. Mihevitra mantsy izy fa ho afa-maina amin'io vola 200 tapitrisa ariary anjara adidiny io ko. Hum. Za kosa aloha tsy ary manaiky mihitsy aho e! Izay mamboly ny tany napetraky ny razana no mitondra ny adidy avo roa heny amin'ny rehetra. Ampahafirin'ireo vokatra miakatra eo koa moa izay 200 tapitrisa ariary? Nefa ve dia ho avela hiadana any kala irery eo ireo vokatra ireo e? Aleo rangaha mba zaraina a! Hum! Tambatambazo ny mpamosavy hinanan-kanina! Hitako ny hevitra. Aleo fa atsoko mahitsy setra raindahy mpamaky trano eto an-tanàna haka ny anjarako. Fananam-be io ve dia hiadanan'ny kala irery eo? Zare mety amiko. Manatanteraka sisa. Ary mahita tsara ange ny mason'ny zanako lahy zany e! Odry! Mbola ao tsara ny tsindrimandry e! F'inona mihitsy moa no heveranao ahy ity e? Dry! Taiza ary nenibe raha nidonany ny oran'Ankaratra? Tsy mahalala ny herin'ny tany ny herin'ny rano e! Ny herin'ny afo? Hum! Iza mpifehy an'ireo? Mahay aloha raha ny zanako lahy e! Tena zanak'omby tsy ampianarin-domano mihitsy ko! Ka inona ary ilay izy ry nenibe fa aza be safary eo a! Ny sofinay efa dodona te handre. Ny feo amin'ny fieritreretana indray efa te hitsakotsako amin'izany sera milamina be izany. Izaho ry anaka a! Raha mety ny fifanarahantsika mianaka dia raikitra ity sera ity. Ndry! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy atao izay fandaminana ka ho eto ary ianona. Misy mpamboly vao niaka-bokatra izay tamin'ny herinandro aho. Mianatra miavonavona ikala ka Andao amboarina ny momba azy. Ndry! Misy raha ohatran'izany indray ve e? Raikitra fa ohatrinona aloha ny karamako amin'izany e? Hum! Nenay mantsy vola aloha vao action. Tsy misy zavatra mandeha izany eto raha tsy tapaka ny karama e! Hetra e! Atao izay tsy hifanambakana e! Ka zay ne ho ahy e! Ka ohatrinona ary ny neritreretin'ilay kely e? Rehefa tena nandinika aho dia izao e! Ie! Aleo rangaha atao misasaka ny entana azo a! Izany hoe atao zara mitovy io mba tsy hifanambakana. Tsy aleo ve vola madiodio no omena anao ry Setra a! Tonga dia tonony izay sahaza anao ka! Humm tsy raikitra! Tena tsy raikitra! Aleo ajanona rehefa tsy sahy amin'izany ianao e! Afera goavana be io ve dia zandanao vola kely? Humm Tana mitady soldat hafa any fa tsy reny mantsy mba moramora karama kokoa fa raha hisetra dia ee tsy voakaramanao vola kely izany. Dia tsary misy arrangement mihitsy ve izy ity zany setra? Samy zanak'i dada ihany dia tsy mba hifanaraka Ok mahitsy? tsi ok tsi! Dadanareo anaovana arrangement fa nenay kosa ramatoa ty tsy manisy sentiment izany a! Ny vola anie no maha rangahy e! Ka eritrereto tsara izany dia miverena raha sahy. Ka mandrosoa ramatoa a! Izao ny ato aminay. Somary mbola mikorotandrotana kely e! Sady mbola tsy misy masaka azo aroso koa ato. Aa aa! Tsy handroso angamba fa aleo aho eto ihany e! Mbola maimaika mantsy aho. Hay, inona ary ity? Mandrosoa re e! Tsy fanao ange ny resaka ety am-bavahady e! Heverina toy ny tsy fahalalam-pomba. Sa hoe tery dia tery ny tranonay e? Ny tranonay angamba no tery fa ny fonay kosa malalaka hidiranareo. Izay indray ndry! Aleo re ho ety ihany a! Hay, ka ento ary izato resakao ry Neny a! Ianao koa moa dia efa tsy handroso rahateo ko. Ee! Araka ireny resaka efa nifanaovantsika ireny ry Volana a! Araka ny fotoana efa nifanomezana dia tonga aho haka an'ilay vola 201 tapitrisa anjara adidinareo amin'ny famadihana. Dry! Mino aho fa efa misy ilay izy satria nareo anie efa miaka-bokatra rahateo e! Sady volana maromaro koa anie ny efa nampiomanako anareo e! Hum! Aza dia manesy re e! Andeha haka ny anjara adidinay hoe? Ie! Aiza moa no ahitako an'io vola be io e? Efa niteny kosa ange izaho hoe mavesatra dia mavesatra io e! Dia mety tsy vitanay ka! Noho izany, malahelo aho milaza aminao fa vola 101 ny afaka omeko anao aloha. Sady izay koa ange ny anjara adidinay rehefa namadika e! Ho avy indray ndry sy ny vazivazy ndry a! Vola kely 110000 ariary ve? Karama mpiragasy re tsy no vitan'izany ry anona a! Olon-dehibe mifanaiky isika a! Aloavy feno io vola io! Ha! Dia hiragasy fotsiny izany ny atrehanay ko! Izay no antonona ny volanay? Hay! Iza ary izany manelingelina amin'izao ora izao izany? Efa ao anatin'ny ady ve ny soldat dia mbola kotabaina ihany? Tsy fantany mantsy fa sakoroka be ny ato an-tanàna amin'ny fifanenjehana amin'ny mpiraha. Hum, aleo rangahy raisina fa sao kandra. Sady miavokavona ihany koa. Allô? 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 Ahoana ihany ny tohin'ilay resatsika iny e? Andao amboarina ny karamanao dia mba tanteraho rangah le action a! Hay mbola le madama be ady varotra be ihany e! Ny ahy hoa efa izay ny decision-ko e! Ka raha sahy ianao dia miroso, tsy sahy moa alao hidaboka. Sady tsy manam-potoana lava be aho hiresahana aminao fa zay a! Notapahany marina le antso. Tena miziriziry amin'ny heviny mahintsy le hisetra fa ny azy mizara mitovy ihany ny ilainy. Maty antoka kosa aloha ndry ry neny raha ohatra ka misasaka izany an! Dia inona anefa ity ho atao? Setry ity tsary mety hanao ny action raha tsy zarana mitovy. Ny anao vavy tsy mety handoa an'ity 201 tapitrisa ariary. Humm. Tsy maintsy hitedavana fikaingana fa raha tsy izany dia ho afa-baraka eto. Mba hisy olona ary ve ato androany? Tsy efa lasa any an-tsaha? Aleo eto ndoma aloha. Ody e! Ody e! Aiza izay olona ô? Masina! Masina! Poa! Poa! Masina! Masina! Masina reo Zanahary! Masina reo Razambe! Dry! Toa tsy misy olona mamaly mihitsy. Nefa ange ka mivoha ny varavarankely e! Aleo hoe atsotsoina ihany. Aiza ny olona ô? Aiza izay olona e? Masina reo Zanahary! Masina reo Razambe! Ohatry. Aiza ny olona ô? Ary misy olona miantsoantso ange any avelany any izany e! Zay vao tra-tehaka eto ndry ry Nenibe. Dia inona ity ho atao? Aleo rangahy valiana dia hivoaka aloha. Aiza ny olona ô? Nefa aoka etsy fa tsy misy olona ampandrosoana izany eto androany a! Sao hitany eo ny fandehan-javatra ko. Ho avy e! Dry. Ary efa ela be angaha ndry no tonga teo? Azafady retsy fa somary sahirana kely aho dia tena tsy reko mihitsy ny antsoantson-dry a! Tena efa ela mihitsy aho nitety fa tsisy namaly e! Nanao koba-damba anaty zavona ka tsy nifankahitana. Ee, mamerina ny fialan-tsiny re e! Ka inona hono izato vaovao ndry? Toa vao maraina be mihitsy anie izy izany e! Dry, za mba fahalalam-pomba an'izay olona e! Tsy arahaba tsy fampandrosoana hatrany, vita nijerijery fotsiny. Ie, misy tokoa sady mahafaly e! Ka lazao haingana ary re fa aza dia lozana amin'ny safari eo a! Ka zao e! Hanatitra an'ireto vola adidinay amin'ny famadihana ireto aho. Izay no anton-diako eto. Efa ela ihany izy ity no tokony haterina fa ny fahasahiranana rahateo koa e, raha malalako. Hay! Tsara kosa izany ko! Ka ho eto mankaty ary hoy saina e! Iny. Ray alina sy ray hetsy re iny a! Efa nolazaiko anao fa izay tokony anjara adidina ihany aloha omena. Mino aho fa hatonina iny a! Hum! Fa zao angaha no nifanarahana ramatoa ty a! Moa tsy vola 201 tapitrisa no tokony ho anjaranareo? Karaman'ny mpiragasy fotsiny izao no vitan'ity. Ka inn no misy aty e! Kely dia kely iny fa aza ny ankelezany jerena fa ny fon'ilay mpanolotrako. Natolotra tamin'ny fo madio iny a! Zay fa andeha aho, mbola maro rahateo koa ny asa miandry any an-trano. E! Miverena fa mbola tsy vita ange ity resaka ity ry kala an ity e! Fa hilefa ho aiza? Ka mbola manenjika lera e! Vola kely ity ve rangahy no mba naterin-dry volana? Dia ahoana izany ny karaman'ny mpitsoka sodina? Famahanan'olona an! Eto kosa aloha tsy misy ho afa-baraka eo imason'ny olona nasaina izany e! Mianatra mifetsy mihitsy ilay ikala any iny. Tsy mahalala ny hodin-dRanenibe e! Ho aiza amin'ny herin'ny masina sy ny fanahy tsy hita maso nefa e! Ny havandra, ny varatra, ny tselatra ambanin'ny rambon-danitra aza voafeniko izay ndry olombelona kely marefo io! Aleo fa ho dodonako isan'alina ao io. Ataoko tsy mahita tory amin'ny feon-kary sy ny feom-borondolo. Ataoko mihorohoro hatrany amin'ny atidohany ka hatrany am-paladiany. Hum! Leo monina eo hono fiafarany. Tsy ho ela ndry ry Nenibe dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny volana. Ndry no tena sambatra amin'izay. Eish e! Efa mianatra ny miavona koa nge ry kalanoro izany e! Efa tafa moa ny olona ko! Azafady re ry nenibe fa mirimorimo be ilay fiara dia eny am-pitaingana aho sao voadona. Tsy hoe miavonavona fa mivezivezy be ny olona dia tsy tandriko intsony hoe misy olona miantso ko. Eny hoa e! Malagasy nge hoa mahay miala tsiny foana rehefa manao fahadisoana e! Efa toe-tsaina raiki-tapisaka io ko! Ho avy indray nenibe sy ny fandaharan-teniny a! Aa ka ny zava-misy no ambarako e! Fa zao ry Noro a! Sokafy tsara io sofin-dry io! Hoe? Inona indray ny gazety ho lazaina androany e? Efa mankaleo mihitsy! Na ho leo ndry a! Na inona na inona, tsy maintsy ambarako ny ato am-poko. Hafari re ndry fa tsy maintsy zaraina mitovy hoe ny lova napetraky ny Ratrema mivady. Na hita na tsy hita ny taratasy mikasika ny lova. Raha ny Eny ndry amin'izany tsara. indray aloha tsy misy fantatro e! Ianao sy Neny angamba no tokony hifampiresaka. Ka hafatra koa anie no ampitondraiko an-dry e! Inona moa no mbola fantatry-ndry ny amin'izany? Dia hafaro koa izy fa ny tany am-bary ny lakatsaha hoe mijanona ho an'i Nenibe. Ny tany mangazo no anareo. Rehefa tsy hitondra adidy ihany, tsy aleo hijanona ho anay ny tany? Misaotra e! Basy aty fitiavana ny ahy ry kalakely ity ka tsy afeniko fa arangarangako a! Ady atao amin'ny vazaha ka izay vonona dia afitsoka. Dia mbola misaotra e! Mbola ampiana? Alefao fa miandry foana ny aty e! Hum! Ok izay fa sao dia hirotsaka eto ty ranomason-dry. Jereo ty izy f'efa manganohano. Hehehe! Mbola vao pejy voalohany izay! Fa inona mihitsy ry Neny ny ankalain'i Nenibe antsika? Nisy ratsy nifanaovana angaha? Nenitoa an-dry ve moa mahagaga e! Tazon-karena ny azy. Felonana tsotra izao. Fa inona indray hono no lazainy tamin-dry tany? Nahatonga hafatra indray izy ry Neny a! Sady mianjolanjola ery ny anao vavy. Hum! Mino aho fa mikasika ny raharaham-pamadihana indray izao izany. Resaka fizaran-tany izany ry Neny a! Nanafatra angizy fa zaraina amin'izay hono ny lova napetrak'i Dadabe e! Ka ny tanimbary sy ny lakantsaha hono mijanona ho azy fa ny tany mangahazo no anjarantsika. Ahoana tsara? Fehifazin-doza inona ary ilay ramatoa iny? Fizaran-dova, fizaran-dova. Ka raha izay ve ry Neny ny ankahalany antsika, tsy aleo omena azy ihany izay tokony ho anjarany? Aa, tsy mety izany ry Noro a! Heverin-dry hanaiky an'izany fizarana tsy mitovy izany mantsy aho. Efa fantatro ihany ange ny toe-tsain'iny ramatoa iny e! Ireny aza volam-pamadihana sahy ny manodinkodina azy. Fahafaham-baraka ange akia no nitranga tamin'iny famadihana iny e! Ny olona nasaina tsy voky akory, ka raha mampira gasy tsy ampy. Ka hafa ange ry neny resaka famadihana fa ty resaka lova e! Sasanangy roa samy hafa mihitsy izany. Aa! Tena tsy miombon-kevitra amin-dry amin'izany mihitsy aho. Tsy misy lova zaraina izany eo. Omeo ny anjarany ry neny a! Zohina ange no mitaky ny anjarany e! Raha omena azy koa ve ny anjarany ry Noro, tsy ho tapitra amidiny? Tia vola ange hoa i Neny toa an-dry iny e! Efa Ka mihaza anazy an-dry ny aza azy izay. e! Sh! Tsy hanaovany anazy an! An! Ary aleo handeha asa fa ndry koa ty toa momba an'i Neny toa an-dry ka! Hay efa mipaika ity ny ora a! Efa misasaka ny alina ary aleo atomboka amin'izay ny fanamasinana. Aiza moa ity le loviako teo? Hum. Masina! Masina masina! Any ianareo Zanahary! Any ianareo Razambe! Indrindra fa ianareo fanampy feno rano, ny tany, ny rivotra ary ny afo. Avia manampia. Hamasino ireto ody ireto. Omeo hery fa misy olona mafy loha miziriziry amin'ny heviny ka omeo famaizana sahaza azy, mihoatra aza. Asehoy azy fa mahery ianareo, fa nareo herin'ny fanahy tsy hita maso no mahery indrindra. Koa masina nareo, masina. Hihi! Efa manofy ratsy izay kiala. Mahery ndry ry nenibe ka. Hihi! Saika ho aiza indray izany rahavavy ô? Miverena aloha fa mbola misy resaka tsy vita. Fa inona indray ity ataon-dry e? Fa ahoana moa sakanana ohatr'izao ny lalako? Mbay ny lalako ka! Mbola misy resaka tsy vita hoa e! Inona ihany e? Ary apetraho aloha ireny entana an-dohan-dry ireny! Mahagaga mihitsy ity toetranao ity Raneny a! Mbola resa-pamadihana indray izay? Le nanalanao baraka ny fianakaviana iny ihany ve? Hum! Adinonao angaha ny hafatro tamin'i Noro? Sa mody nafana? Hay ve e! Raneny matin-dova! Hesy e! Havandoza mihitsy ity fitiavam-bolanao ity! Sady tia harena loatra ianao e! Mampiridana fanahy. Moramora ity vava ry anona a! Sao ahitan-doza! Tsy ho lava resaka aminao aho a! Fa tonga dia vataniko. Nataon-dry aiza moa ny taratasin'ny lova rehetra a? Diso hevitra ianao ramatoa a! Iza no nilaza taminao fa za no nametrahan'i dada sy neny ny taratasin-dova rehetra a? Aza mody fanina eo ndry a! Nogiazan-dry ny taratasin-dova? Amin'izay ndry afaka miliba tsara? Ka raha izay ary no marina, haninona ianao e? Hanao amboletra? Hum! Tonga ny mpandova ry anona a! Haka ny taratasy dia hizara ny tany. Mazava fa ny tanimbary sy ny lakatsa no mijanona ao a! Ny tany mangahazo kosa, reo ihany nenareo! Ndeha alao izato taratasy! Tsy misy taratasy mivoaka izany eo ramatoa ty a! Ary tsy misy lova zaraina izany koa. Mazava aminao? Hay! Ho avy amin-driny izany herin-tsandrim-behivavy izany rehefa izany no tediavina ka iny tatazako tsy alany ity a! Dia iny koa ny fanindroany! Tsy vanona ianao e! Vehivavy lehibe tsy mahay miaina, tsy mahay manaja tena! Hira gasy nambanin-tsena io ry kalany ity ka ze voa mangina a! Zara ndry a raha tsy tapitra teo ny ain-dry fa. Vao pejy voalohany iny. Ka n'inon'inona koa ataonao eo tsy hanome taratasin-dova izany aho e! Fa mbola mitady ve ty e? Alefaso izay alefa-ndry fa miandry koa ny Ka aty e! iny ary e! Hay! Iny koa ny fanindroany. Kay! Hum! Kay! Mitsangàna ary ty raha mbola hanao a! Ka n'inon'inona ataon-dry eo tsy misy taratasy mivoaka izany eto e! Ka. Mitady fahafatesana? Mafy ilay ramatoa ity. Aleo no miaina! Hum! Aleoko handefa ny fiverenako, tsy maintsy azoko ny taratasy. Mandehana koa e! Neny a! Neny a! Marina tsy efa matory be. Neny a! Ahoana izay Noro a? Fa inona koa ity mampitabataba an-dry eo e? Eny Neny ve izany e? F'inona e? Misy olona ao ry Neny a! Draso e! Eny tokoa anaka! Fa amin'ny firy moa izao? Matahotra aho ry Neny a! I Neny nga izany? Henoy Neny e! Voatarika ala! Aleo hiarangaranganina eto am-baravarankely eto. Ary efa tafiditra ange izany ry Neny e! Hitako akaiky ela miafina ao ambadika kidon io e! Aza miafina! Oadray! Ary toa tapaka ny jiro. Ary inona io am-baravarana io? Toa, toa olona mainty be. Vonjeo e! Vonjeo! Misy tanan'olona mangatsiaka be. Kay! Vonjeo e! Aza malaky miparataka ry kiala! Zany ny aina ka te hanao. Ty indray izy ity. Ny vehivavy lehibe tsy mahay manaja tena. Be tsara velatsihy. Madio ivelan'ny trano fasana fotsiny. Hum, anah raha mba mianjaika amin'ny akanjo mamirapiratra ery mankaty am-piangonana, nefa ny ao an-tsaina maramara. Iny dia tsy menatr'olona milanjalanja an'iny baiboly iny. Neny, neny. Hitan'i Neny ve iny? Hitako iny e! Jereo fa mitsipingipingy ery handeha handray. Hum, folo maso ery ry Noro ka manara-maso ahy a! Hum, inona re izato tsy ariny? Ny akanjoko lafo vidy? Sa ny kiraroko mitentina 120 ariary? Alealeo hidoladolako mahitsy hanaovako azy. Jeren'i Neny ange ny fandehany e! Tolatola ery. Ka inona no jerijerena ry anona a? Hum, nga mbola tsy nahita? Mahaiza mipetraka ramatoa ty a! Aza aty am-piangonana no hanehoana ny faharatsian-toetra a! Aty ny fanaovana ny face à face ry kiala. Tairo Rasandry. Ny aty koa nge vatolampy azo andihizan-dry mihitsy e. Tairo. Neny a! Aza miady amin'izay adala. Jereo nge ny masony io fa aty amintsika daholo e. Jereo fa tapaka ny toritenin'i Mopera. Alefa ry anona a! Miandry ny aty. Tsy angaha zato izy? Sa ny ainako tanao. Tsy misy ady amin-dry koa eto e! Olona adala. Vehivavy lehibe tsy misaina. Sh! Andao hody ry Nono fa manomboka manondrana ity a! Hum! Resy angaha no mitsoaka? Tsy mahatanty demokrasia! tokoa izany lalana izany an! Fa amin'ny firy ary izay? Efa maizim-bava am-bilany. Hafahafa ange ity lalana ity e! Ohatran'ny misy olona manalokaloka any ho any an! Dia iza anefa? Hay! Tsy Ikalanoro ve ity? Angaha tena androany? Tsy mahalala teny be e! Misy zavatra mandrimandry ahy any an! Aty koa mangina rahateo. Dry! Ary inona izany mitsaitsaika any ambadika any izany? Voalavo ve? Aa ka! Fanakay sy kala teo e! Mianatra ho fetsy an! Ataoko aza lavo tena anio! Fo fo! Masina masina! Modia aza avadiko kala ratsy iny! Aleo avadiko ity akanjo ity ary aleo hifitsaka tsara eto. Iny misy aloka mainty be mandalo. Ary tamin'ny manitsy aty nge misy izany e! Loza ity! Mino aho fa eto amin'ny manodidina eto ihany kala ratsy ka! Aiza ho aiza anefa? Modia aza vanona e! Modia aza vanona! Mivoraka ny lohako, ny masoko koa izany manomboka mavesatra. Ho aiza re ny lalako ry Andriamanitra ô? Aiza tsy ho tratrako nefa e! Hitsoaka ho aiza tena? Mianatra be loatra ialahy kely ity a! Alefa! Alefa mandady e! Za ndray aloha tsy handady eto e! Heverinao omby nga za? Mpamosavy tsy fanina! Manaikitra angaha ny parasy no tsy tafandry any an-tranonao any ry anona a! Sa tero ny fandriana? Any aminay ry anona tsy misy parasy a! Sady malalaka! Mandady e! Mandady tena! Mafimafy ry kialahy a! Mbola tsy ampahafirin'ny ombin'ny soavaliko omaly alina ity a! Hitaingin-tsoavaly indray Ranenibe! Eny ambany andrefana indray ny lanonana androany alina! Iny tatazo e! Kay! Ary mianatry ny manohatrikala a! Kay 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 kay! Alefa ry Nenibe a! Miandry ny aty! Tsangana raha mbola sahy e! Zanaky ny efa mangotraka koa ny aty ka tsy matahotra ny angorovitsika e! Kay! Kay! Marary ny valahako! Kay! Kay! Maheroa ity kala rafotsy be ity fa aleo hitsoahana dia izao mbola lava izao. Ho eto aho ratongotro! Ary resaka no mitsoaka e! Mbola ho azoko tena! Maty aho! Maty aho! Fa, fa misy inona mihazakazaka be ohatr'izao ty ianao e? Voay ry Neny a! Dia dio haingana io varavarana io fa aza ilaozan'i Neny mianahana eo. Aa! Mitonia mihitsy aloha ndry. Ndraso. Aleo hakako rano mangatsiaka ary an'efitra ary vetivety. Aza ela any ry Neny a! Tsy ho ela re anako ô! Reo. Sotroy aloha dia ao, ao maka aina tsara aloha ndry. Hendry Neny a! Izay. Fa inona anaka nitranga tany ivelany tany a? Toa efa ela ho faty ery ianao. Nifanehatra tamin'ny mpamosavy aho ry Neny a! Efa eny hoa, nifanehatra tamin'ny mpamosavy aho. Efa nisoavaly mihitsy fa. Ahoana tsara, mpamosavy? Mpamosavy ry Neny a! Mpamosavy hoe e! Mbola tsara vintana ry! Raha aza tsy noentiko tany amin'ny fasana. Fa tratrako ihany ty e! Efa eto am-baravarana aho zao! Ndana mody fa mangatsiaka e! Tsy misy miala eto raha tsy mazava ny resaka a! Aleo hakana ranon-tsakaina an-dakozia ity ry Neny dia tonga dia dipasany io varavarana tandrify azy io a! Raha tsy izany tsy hiala eo io mpamosavy tsy fanina io! Ka mandehana haingana ary ndry fa sao tafavohany any ny varavarana e! Tsara iny kosa izany an! Ty ry Neny a! Ty! Ho aiza Aleo io hanaovako Neny azy. e! Ho aiza? Iny ry kala tatazo a! Matesa faingana any! Any mamay be! Vonjeo e! May sakay ny masoko! May kay e! Maizina daholo ireo olona ny lalako ombako e! Izay ny sahaza mipanitsaka alina e! Ary mandehana amin'izay ve efa nahita an'izay notediavina e! Fa inona foana ny insistenao anah ry nenibe a! Tsy efa nambarako anao moa fa hoe misasaka ihany ny rehetra vao azo atao? Hum, raha vola kely kosa aloha, hum, hamafisiko ihany fa tsy raikitra e! Mba ataovy re izay marimaritra iraisana ry setra fa aza dia asarotina a! Raha vazo mitovy ihany, aleo miara-mita. An? Hum, heverinao fa moramora moa ny fanandrana amin'ny mpiraha? Miala tsiny aho fa tsy afaky ny hanao ny action raha tsy izay condition nifanarahako taminao izay a! Ka izay izany no iziko. Efa tsy hanaiky ihany ianao dia aleo tanterahana izay sitraponao. Hanaiky ihany moa ry nenibe ka efa sarotiny be ohatrin'ireny le resaka. Ohatr'izay nefa efa mipoaka ny afera. Ka efa raikitra izany ny serako. Afaka omenao ahy ve aloha ny adiresin'ilay olona e? Ie. Mba ahafahako tsara ihany koa mantsy mba maka ny planina rehetra fa io anie efa tsy maintsy atao maty paika io e! Mila mitsidika kely ny toerana moa mialohan'ny fotoana fa Sao dia ho sarotra ny raharako? Eny re e! Reto efa nosoratako ireto ny adiresy mazava dia io ny toerana dia io ny lalana miditra ao e! Mazava aminao angamba io? Hum, voaray tsara ireto ka! Dia matoky amin'ny fiaraha-miasa ry lekely a! Misaotra mialoha! Ay, mahazo mandry ivon'ny vato ianao ry Nenibe a! Ary aleo tonga dia tanterahana izany ity fa tsy ampiandrasana intsony. Ary aty amin'ny dezaka be aty ilay toerana nolazain'i Nenibe. Hum! Trano bongo misy ronono marina ity. Atsy izany no misy ny harena be miafina. Adray! Ary misy olona mivezivezy ange izy izany. Aleo rangahy mody hangataka rano dia arahana maso tsara ny manodidina. Tsy maintsy hitako eto ny secret miditra ao. Ody ô! Ody ô! Aiza ny olona ô! Inona ny anao izay azafady? Azafady indrindra ry mademoiselle, miala tsiny fa nampanahirana anao ko. Ary saika mba hangataka rano kely raha ohatra ka mety fa tena main'ny hetahetako. Hay ve e! Ie. Ka rano mangatsiaka sa rano mafana hono e? Aa, rano mangatsiaka tsy maninona ka. Ka andraso vetivety ary e! Ary aleo arahana maso amin'izay ny manodidina. Ny etsy izany ny varavarankelin'ny trano fandraisam-bahiny. Ndry! Dia ery indray ny tohatra mankany amin'ny efitrano ambony. Etsy indray izany ny lalantsara mankany amin'ny efitra ilany. Hum! Mazava ny lalako mbany eto. Action sisa. Ty ny ranonao ry tovolahy a! Misaotra indrindra ary e! Misaotra fa tena tsara fanahy ianao ko! Ka avelao aloha hangata-dalana ary fa mbola lavidavitra mantsy ny lalan-kombanako. Tsy misy fisaorana e! Dia tongava soa any amin'ny aleha e! mandry angamba. Ary aleo tonga dia hisaoty eto amin'ity fefy ity. Zay. Neny a! Neny a! Fa misy inona indray e? Fa inona ity tsy mahita tory ity? Henon'i Neny nge izany e! Izany? An! Tsy kara mpamosavy tsy vanona indray ve izany vovozan'ny alika izany? Izany ve ry Neny dia mpamosavy a! Ary hay ve nisy alika tato e? Ry rangahy ny varavarana miditra makato a! Ary aleo vohana moramora. Henonay nge izany fanakorontanam-baravarana be ao izao e! Sady mitady hiditra aty mihitsy nge izy izany e! Dia inona ny atao ry Neny a? Dahalo mihitsy izao! Ary mafy anie izany hidin-trano izany e! Tsy mety mivoha ity marina. Ary aleo hoe arangaranina. Avia, avia nge ndry e! Jereo. Aiza izany? Io e! Aiza Jereo ry io Neny a? ambany io. Hitan-dry io misary-tava io. Io fa manaporitsaka lakile ny lehilahy. Eny tokoa ry Neny e! Maninona raha torahana an'io hidim-baravarankely io e? Mavesabesatra ihany mantsy io ka ho sahirana io ny lehilahy raha tratra e! Zy, aleo hanaovako azy. Inona ity takazo? Kay! Maty aho! Maty aho marina! Lohako! Kay kely aina! Aiza ny lalako ombana fa. Mandehana mody e! Allez! Mba tratrako ato ary ve le rafotsy be mpampidika izy iny? Ataoko malala ny anarako iny androany. Aleo tonga dia dondona. Ody e! Ody ry le vavy antitra ity a! Tonga dia mandroso ry anaka a! Ie ka handroso tokoa moa izany ko. He! Ka nanahoana izato ity? Mahery aloha ity zanako ity e! Nahay nitsoaka nitoraka langilangy? Ireny mihitsy ny fanao rehefa mafy ny ady leroa Aza dia a! maneso e! Efa ho fatin'ny olona mbola ihomehezana ihany. Edrey, maneso ahoana e? Mba fantatrao moa fa ianao ihany anie no nampiditra izy ahy e! Fomban-javatra ireny ry lekely a! Ka ahoana? Mbola hanohy an'ilay afera sa? Hum! Vita ho any ny anao e! Raha setra koa hum! Ok izao. Mahereza ianao ry nenibe ô! Mampijabaka fotsiny. Mijanona koa rehefa tsy hanao e! Tsy hifampitambazana mihitsy ity afera ity a! Ka tsy misy vovidinao amin'izay vola kelinao koa anie ry ramatoa ity e! Ay! Iny any lasa fa tsy. Ndana koa! Avy antitra tsy mahay miaina. Mila atao mafimafy ny délégation-ndry ry neny fa tena ohatran'ny henjana ny adversaire a! Ho aiza eo nefa e! Tsy maintsy potika ny anaran-dry ry volana ô! Paikady vaovao indray izao no ampiasaina. Atevenina ny tafika. Aleo atsonika kirafatry sy ny horohoro maintiny. Ireny manko izao no mahery hodiko. Rehefa mahita vatapaty mitsangatsangana eran'ny trano ve kala tsy hibaradaka ihany e! Aleo haingana ho any amin'ny rafatro. Raharaha maika manko izy ity ka tsy azo angatahana andro. Ka zay sy zay ny anton-diako aty aminao ry ingahy Rafatro ka. Mba mila fanampiana aminao aho fa tena me mafy anie ny toe-draharaha e! Raha izay indray, aza matahotra ianao ramatoa ity fa jerentsika ny momba an'io a! Isika koa ange tompony fa tsy mpindrana e! Izay manko a! Iza moa no tsy manaiky an'Ingarafatro sy ny ody gasiny ary ny zana-baratra? Ohatran'ny matsiro be anie izy izany ry Ingarafatro e! Ozy e! Ka inona no tendreko ary e? Hanova ny rano ho afo sa hanova ny tany ho afo? Mety daholo izany. Izy roa mitambatra. Ka mandrosoa ary ianao e! Efa nitondra emboka manitra? Hein? Efa ao koa ve ny toaka mahery sy ny akoholahy mainty volo? Efa reto e! Efa vonona mihitsy aho. Izay, izay, izay. Ary aleo ary akatona ny varavarana. Hiditra amin'ny fiantsoana fanahy amin'izay tsika. Izao no ataontsika, rehefa mikohaka indroa an, dia ndry manao hoe ry fanahy, dia izaho no manohy azy. Mety? Eny ary e! Andao ary. Alefa. Alefaso e! Ry fanahy! Ry fanahy! Ry fanahy! Ry fanahy mifohaza! Ndreto zahay. Mifohaza nareo, indrindra fa ny horohoro mainty. Horohoro mainty. Mifohaza e! Eh! Mifohaza daholo izay avelo matory. Aza matoritory tsony. Alina mainty. Alina mainty! Alina mainty e! Aiza ry filoha kely ô? Mifona re e! Mifona! Aza manakenda! Jereo, jereo fa tanan'olona mangatsiaka be! Vonjeo! Vonjeo! Aza malaky mifona ry anona! Hatreo izao alina mainty fanaovam-beloma farany tany izao! Izay mihitsy ry anona! Fitaoana momba azy! Neny a! Neny a! Kenda vonjeo! Oay sendika lanoro kely e! Ho fantatry fa mivavaha farany e! Manja e! Manja! Tsy misy paradisa ohatran'izao ry anona a! Tsy vanona nareo e! Mpamosavy tsy vanona! Marenina ry ty a! Miady amin'ny fahafatesana! Vatapaty! Vatapaty! Toa mandehandeha eraky ny trano! Fanahy! Fanahy! Alina mainty e! Raiso ry tia! Raiso dia ampandihizo haingana ity! Fa inona mbola hitsitsiana ho an'io Rafaty fa tsy tonga dia vonoina ho faty any a! Mifona re e! Mifona! Kay! Kay! Aoka re a! Tsy vanona re e! Tsy vanona! Mpamosavy tsy vanona! Mamaky amin'ny fahoriana ry kala a! Fa maty io! Io ny aty! Alemeto sao hanimba tanàna eo! Neny a! Neny a! Aza ilaozanao afaka mody e! Neny a! Neny! Mijaly ange aho raha ilazanao e! Neny! Neny! Ao amin'izay andeha! Ity fehezam-boninkazo ity ry Neny no ataoko ho fahatsiarovana anao. Fehezam-boninkazo mitanisa ny alahelo, ny ranomaso, ny fahoriana nentinao tety an-tany. Andriam-piadanana ry Neny a! Zory ny lalana efa natondron'Andriamanitra hisoranao. Aza mivilivily na mitodika intsony fa efa kely sisa dia ho tody ilay lalan-kely hisoranao. Neny a! Neny! Tsia! Tsia! Tsy maty ianao ry Neny a! Tsia ry Neny a! Andeha sahady ve ianao? Tsy ny fasana ry Neny niantso anao fa nihetraketraka ny mpiara-belona. Hetraketraka ny mpisotasota ny anjara vitan'ny hafa. Ry mpihetraketraka! Ry mpihetraketraka! Mandehana ianao fa aza mihelohelo eny. Ampy! Ampy ahy izay hasomparana nataonao ahy izay. Ampy ahy ny fanakonanao ny anjara masoandroko. Tsia! Tsia ry Neny a! Tsy maty ianao! Ary iza ary io olona tsy mety miala eo amin'ny fasana io e? Mpanitsaka alina hatramin'ny maraina ve? Hum! Mety mitombina ve ny eritreritro hoe mpamosavy tratra maraina io? Raha ny vaovao re tamin'ny manodidina manko dia vao haingana ihany no nandevenana olona io fasana io ko. Raha tsy diso aho vao telo andro izay. Tsia! Tsia! Tsia ry Neny a! Tsy mino aho fa hoe noho ny hetraketraky ny mpiara-belona nandaozanao ny tany. Tsia! Tsia ry Neny a! Ary toa mbola tovovavy ange izy izany e! Tsy mino aho raha tovovavy ohatr'izao no manitsak'alina ka hoe tratra maraina eto. Raha izao fitafiny izao aloha, nefa asa! Ary aleo manatona anao e! Eh! Inona no ataonao eo? Fa iza moa ianao? Mpamosavy? Matotoa! Miverena ianao fa aza manantona ahy akory. Mandrara anao aho, miverena! Mitomany aloha ianao e! Diso angamba ny fitsaranao anà. Mpamosavy? Matotoa koa? Sady tsy mpamosavy aho no tsy matotoa. Aoka hibanjina ny habakabaka ianao dia handinika fa. Handinika ny sotasotan'ny mpiara-belona, ny hetraketraky ny hafa, ny fizaram-bintana mitanila alefan'ny kintana mahery. Tsy izao tontolo izao na ny vintana no ratsy ry tovovavy fa ny olombelona no be siasia. Be siasia noho ny fitiavam-boninahitra, ny fitiavam-bola aman-karena. Miangavy anao aho. Miverena ety an-tany dia diniho ny zava-misy manodidina anao. Raha handatsa sy hampitrotraka ny fahoriako ny hahatongavanao ry tovolahy a! Mandrara anao aho, hivereno ny lalana izoranao. Aleo handrotsaka an-dranomasoko eto. Eto neny no milevina. Ity toerana ity no toerana nifanaovanay veloma farany. Dia izy notronin'ireo olona maro sy hiram-pivavahana. Ka avelao handatsaka ny ranomasoko eto. Aoka izay hoa. Ampy izay. Ny ranomaso nalatsakao teto dia efa manambara fa mpandresy ianao. Esy fafao ny ranomasonao dia andao hanaraka ahy. Aa! Fa iza moa ianao? Te hanaraka anao aiza aho? Miangavy anao aho. Banjino hoa ny manodidina anao. Olombelona nofo aman-dra mitovy aminao anie aho e! Andrao mpamosavy! Aa kosa e! Aoka ianao hanompo ny masonao amin'ny lasanao rehetra. Lasa? Lasa hisafotofotoan'ny fahoriana? Aleo aho hijanona eto ihany e! Eto ny fasan'i Neny! Tsia ry tovovavy a! Toerana tsy mendrika anao eto. Toerana natokana ho an'ny maty nge io e! Mandainga ianao e! Moa tsy ny vavanao nilaza teo fa olombelona nofo aman-dray ianao? Ie, olombelona tokoa aho. Olombelona vonona hanampy ny olombelona mitovy amiko. Fanampiana inona moa? Fanampiana miaro fanararaotana? Hum, tsy tonga hanararaotra ny fahavoazan'ny hafa no hatongavako ry tovovavy a! Aoka hoa ianao hitodika amin'izao tontolo izao. Avereno ny masonao. Nefa entinao aiza aho? Dia ny fasan'i Neny ahoana? Avela handihizan'ny mpanitsaka alina? Ka efa nambarako anao teo anefa toerana tsy mendrika anao eto e! Toeran'ny maty hoa! Toerana anjakan'ny fanahy ka! Andao andeha. Mitsangàna ianao. Fa iza ary ity tovolahy sahy miditra an-tsehatra amin'ny tontolom-piainako ity e? Iza izy? Ary haninona no antony hatongavany? Tonga mendrofendro sa tonga nararaotra ny fahavoazako? Mpanavotra ny olombelona mitovy aminy hono. Sao dia misy ambadika amin'ny nahafatesan'i Neny? Nefa aleo diovina ny saina fa tsy olon-dratsy izy e. Fa misy inona? Toa lasa lavitra be ny sainao ry Noro a! Noro? Ahoana moa no nahafantaranao ny anarako? Fa tsy afaka ny hamantatra ny anaranao ve za ry tovovavy a? Sa mbola mitoetra ao an-tsainao foana fa hoe olon-dratsy aho? Tsy nilazanao olon-dratsy kosa aho e! Fa gaga fotsiny aho hoe ahoana no hamantaranao ny anarako? Moa tsy vao omaly isika nifankahita teny amin'ny fasan'i Neny e? Na ny anaranao aza mbola tsy fantatro akory. Ka diso ve izaho raha nanadihady? Tsy diso ianao ka. Iny firavaka iambozonanao iny no amantarako fa Noro no anaranao. Ny soratra eo amin'ny sarim-boninkazo roa mifanatrika no manambara fa tovovavy tsotra ianao. Hay moa firavaka imbozonan'ny olona dia afaka hitsarana ny toetran'ny olona iray? Sao mba diso kosa izany fomba fandinikao izany ry tovolahy tsy fantatra anarana a! Ny anarako no tianao ho fantatra sa ny momba ahy? Tiako ny hanadihady anao e! Tahaka ny nanadihadianao ahy teny amin'ny toeram-ponenan'i Neny. Teny amin'ny toeran'ny fonenan'ny maty? Diniho ny vakana eny ambozonanao dia aseseo vakiana tsara fa mamoaka soratra milaza ny anarako. Dia ho fantatrao tsy ho ela ity tovolahy mijoro manatrika anao ity. E, enao izany no elatra maintin'ny fahafatesana? Izy indrindra ry tovovavy, elatra maintin'ny fahafatesana. Tsy matoky anao aho ry tovolahy a. Matahotra ny hery ao anatinao aho. Nefa aoka tsy hampatahotra anao ny filazako ny marina mikasika ny hery miafina ao anatiko, mba hahafahanao miteny fa mbola misy olon-dratsy afaka miova fo. Miova fo? Fa olon-dratsy izany ianao? Eny indrindra ry Noro, rain-dahin'ny jiolahy teto an-tanàna aho fahiny, fa ankehitriny kosa olom-baovao. Ny tsy azoko dia ny nampiova fo anao. Niova fo aho satria tsapako hoe mafy ny hoentin'ireo olona robako fananana, mitondra fahoriana, fijaliana, indrindra moa fa ny elatra maintin'ny fahafatesana izay tsy zakan'ny mpiara-belona amiko. Izao aho vao matoky anao ry tovolahy a! Fa ny anaranao amin'ny maha olombelona anao sisa. Izaho no setra. Setra hoe? Ie. Setra mpisetrasetra amin'ny elatra maintin'ny fahafatesana? Aoko izao ry Noro a! Tsy setra mpisetrasetra intsony izao fa setra olom-baovao. Hay, mazava. Moa afaka manampy ahy ianao? Ny hoe? Ny tantaram-piainako tsy laitra kosehana. Aiza noro? Avoay! Injany, izany ny anao ry setra fa miala any. Inona no mampikoropaka anao e? Olombelona samy olombelona ve dia hifankatahotra e? Ka, ka, ka inona ny atao ry setra a? Eo ianao hanaovako azy. Mitazona ody angaha kala? Izay ray mahery eto ary ny aty koa vonona hifandona aminao. Hay efa nanafatra garde du corps. Hay! Ho aiza eo nefa e? Ka andao ary hifampitana e! Alefao ary izay alefa fa miandry ny aty e! Aza miady amin'ny ory sesa fa ho potika eo ange ianao e! Tsia, tsy misy miala eto ry Noro a! Ka iny ary tatazo! Maivana e! Tsy mankaiza iny! Iny koa ary mba tatazo koa ny valiny e! Hay kay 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 kay! Mahery hodina tsy vanona ireto! Lehilahy lehibe tsy misaina kay moa mibaradaka! Mbola aiza anefa izany e! ange ikala Noro ity. Ary ho aiza hono izany? Nahazoazo aina ange ikala izany e! Aleo arahako moramora. Miantsena ve ry Noro a! Tondrano matavy e! Ty indray ity ilay rafotsy bebe tsara velatsihy. Fa mbola inona ihany no anarahan'ity ahy e? Dry. Ary toa tsy mamaly e! Niko tsy valiana mihitsy raha izay no tianao ho fantatra e! Ary mbola inona foana no anarankarahanao ahy e? Moa tsy efa maty ilay olona nokasainao vonoina? Moramora ndry a! Ampangino io vavan-dry io! Aiza ny porofo ahafahan-dry milaza fa za no namono an-drenindry? Mpamosavy mandeha alina misy mahita e! Mandiza amin'izay f'efa anao ny fandresena izao. Mamokatra tsara ve ny tanimbary e? Vita tsara ny adidim-pamadihana? Aza mangarom-biby an-davaka ry kala a! Tany a tany. Mihevitra ndry fa ho afa-maina tsy hitondra adidy? Dia mbola manantena koa ndry fa tsy hisy hikitika intsony ny taratasy tany any amin-dry? Manantena tsy misy ry nenibe a! Tsy misy io e! Hay! Ho hitan-droky izany! Dia haninona e? Hay! Aza malaky mitaraina ary raha tratry ny taolam-be tsy mitapaka Izay a! ody ratsin'i nenibe ve? Ampangino hoa ny vavan-dry a! Oviana ny tratran-dry nanitsaka alina ary taiza? Efa fanta-bahoaka fa aza misitrika intsony e! Izay ny marina ry anona a! Hum, mbola ho azoko ndry e! Hay! Mafy be nge ty hidipasany ty ry Rafatro e! Sao dia mba misy lakile mahavoa an'ity any aminao any? Ah! Atsio mafy e! Io ve dia tsy zakanao? Ka mavesatra be ty Rafatro a! Tsy zaka ty ka! Aleo hitadiavan-kevitra. Ka aleo hanaovako azy ary. Toa. Fay dia nisokatra. Ary midiraika. Hay kosa nisokatra. Ka iza amin'ireto izany izao fantatra tompoko vavy e? Fa kala kely ity ve ahoana e? Ianao indray ve no manontany ahy? Nga ianao tsy nanatrika ny fandevenana azy? Aa! Eo mihitsy fa somary nisavorovoro ny fianakaviana dia tsy tandrintandriko ko! Jereo fotsiny izay misy vazim-boninkazo eo ka misy soratra e! Eka! Ity faharoa ity izany ry kala kely ity a! Misy soratra hoe. Tara-bolan'ny alina mandravaka ny tany. Izay indrindra, io no izy. Ie ka zao aza no izy a! Henoy tsara ny karandohany sy ny ratsan-tanany a sy ny ratsan-tongony, ireo no alaintsika. Aa! Ie ary ho entiny isak'alina ireo, ireo no manamasina ny hoditry io lefy ry kala kely ity a! Aa! Alaivo dia andao handeha fa mihazakazaka izany oro izany ko! Ao ary e! Ary mafimafy an'lainga izany an! Tonga dia mpiao fa miendaka io e! Zay! Mbola tsy tena nihintsana koa ny nofony an! Dray! Dray na ny fofony! Tena manempotra an! Tena tsy mety ty rafatra a! Ee, mila miaritra ry kala kely. Ah, na izany aza tsy laitrako. Ee, ka eo anaovako azy fa tsy. Tena tsy sarotra le fofona ko. Ny tanany sisa fa ny lohany efa niendaka. Ty! Ary be rantsan-tanana be ramatoa izany a! Aiza? Io! Fa inona mampihazakazaka anao ry Setra? Fa misy inona? Mbola tsy fantatrao nga ny vaovao? Fa vaovao inona vao maraina ity ry Zetra a? Mivoaha ianao dia jereo ireo olona marobe mifandrotaka hamonjy ny fasany ireny e! ny hazakazahan-dre makeny amin'ny fasana? Misy mpamosavitra maraina? Nisy fasana vaky hono e! Ilay fasana nahitako an-dry indray andro iny, tamin-dry ilay nitomany iny ka saika hijanona teny. Fasana ve? Dia sanatria ve? Tsia! Tsia! Mitonilo ndry e! Aa! Eo ianao fa hoe na sao dia zao ry setra a! Fa ho aiza ndry e! Moramora fa misy fiara iny a! Noro! Andray marina! Voadona Noro! Tsy hita akory ny nipotrahan'iny fiara iny avy any. Maty ilay zanak'olona marina! Noro a! Noro! Fa dia nahoana ry Noro a? Setra. Noro. Setra. Ito ary Noro a. Fa aiza zany? Maninona aty? Dia iza daholo ireo olona miakanjo fotsy ireo? Aza miteny betsaka aloha ianao e! Mbola reraka be anie ianao e! Maka aina tsara aloha. Iza io olona io e? Haninona aty io? Setra ange ity ry Noro e! Tsy misy olona afa-tsy izaho ihany ny ato ko! Io olona ambaravarana io, inona ny ataony eo? Raha hivoaka teo io fa tsy mila an'io aho e! Aiza io olona io ry Noro a! Za ihany anie hoa ny eto e! Marina tsy midelira indray ity. Inona re no ataoko e? Ny andro nefa alina. Ny dokotera koa ve izao dia tsy efa matory daholo e? Raha hivoaka tany io ry Setra a! Aiza ary izay olona io a? Ndry! Ary toa misokatra ho azy ny varavarana. Oay! Toa maty koa ny jiro! Fa inona daholo izany e? Inona no dikan'izao? Efa sitrana ve ry Noro a? Efa sitrana ny marary? Fa inona no ataonao aty e? An? Ary iza koa nareo? Mitady ny elatra maintin'ny fahafatesana e! Tonga ny fotoana hamaranana ny tantaram-piainanao! Tsia! Aa! Tsy mbola ianao no mpandidy ny fahavelomako! Ary tsy misy hanaiky ho fatinao koa eto androany e! Ho aiza anefa e! Manana hery entina hiady amiko! Fa mianatro ny be loha nga tokony omena ny anjarany io aloha ry ramatoa ty a! Tonga dia anjaranao io! Hay mbola ianao ihany ity ry le ramatoa tsy vanona ity! Mazava ny resaka. Fa iza moa ianao ry tovolahy no miseho mahafantatra ahy? Ary inona no tokony hidiranao amin'ny asako? Mazava izao e! Mihevitra ahy mantsy ianao fa tsy mahafantatra anao. Raha olona saika mitaka ahy ianao, tadidiko foana anie e! Ka haninona anefa e? Mbola manantena ho velona? Efa eto am-pelatanako izao ny ainao a! Tsy misy rahonana ho amin'izany eto ry le mpanao ody ratsy ireto a! Ose e! Herim-batana kely io no entina hiady! Ay! Tsy mahalala ny setra sy ny elatra maintin'ny fahafatesana marina ianao e! Setra hoe e? Mitady ny mangotrangotraka angaha? Oay! Tsy misy fika ity raha fantsy fa atao hitsoaka. Aza mitsoaka izany ramatoa ty a! Mbola ao anatin'ny tena ady tsika izao. Inona ary ty? Mbola tsy fahita amin'ilay indray alina iny ihany angaha ianao ramatoa ty a? An? Sa mbola mitady inona ihany koa ianao ry Ngarafatro a? Ee, ka tamin'iny aho resinao fa androany kosa Tompon'ny fandresena ary tana mandady haingana, mandady mafimafy haingana. Mahery roa ty marina. Tena mpilalao fatin'olona. Faingana e! Mila misikin'ny larisetra mafy ny ady. Na ray elah resy na elah ho mpandresy. Ay anak'i Tena! Alefa! Ao hita marina fa. Ary aleo tarihanao eny amin'ny fasana ilay zanako. Alefa mihitsy ao, Eny ny tariho. lanonana natao, taingin-tsoavaly indray aloha androany e. Maninona ary aho izany? Efa tia. Ratsy kay. Aa ka! Tsy omby aho ka hanaingo soavaly hitenisana eto. Andraso aloha hanaovako azy ary. Iny ary tatazo e! Tsy mankaiza izany e! Tena tsy voa marina. Iny ary ny fanindroany. Aiza izany ve? Ary aleo velesina amin'ity hazo manga ity rangaha. Alefaso ihany raha mbola misy e! Hay, ary iny ary ny fanintelony e! Za koa ary voako. Kay, kay, tena voa mafy koa izy marina. Mahalemy ahy zany. Ay. Zany ny lalany rehefa manao ratsy e. Afaka ho aiza tsony e. Maraina tsika mifanazava. Eny amin'ny birao amin'ny polisy. Hein! Mipoitra tsy ho ela amin'izay ny marina. Tsy mahalala ny setra elatra maintin'ny fahafatesana. Mahay raha koa anie izao bandy izao e. Fa, fa iza ireo olona fatotrao ireo ry Setra? Ireo ny mpanao ratsy e! Ireo no navanon-doza. Tratra izy ireo ka inona ny fanapahan-kevitrao? Nenibe! Tsy vanona ianao ry Nenibe a! Tsy vanona! Vitanao ny namono an'i Neny! Mbola misy marina tsy fantatrao anaka a! Avelao aho aloha mba hanazava. Fa mbola misy inona koa e? Io, io tovolahy manoloana anao io no tovolahy nokaramako handroba ny fasanareo, saingy tsy nahomby ny tetika dia niroso tamin'ny filalaovana ody mahery aho mba hahafahako mampihorohoro anareo. Setra ve? Ahoana izany ry Setra a? Eny tokoa ry Noro a! Za daholo no nanao an'ireny asa fandrobana ny fanananareo ireny. Ka anjaranao ankehitriny ny manasazy ahy eo anatrehan'ny fitsarana. Tsia ry Setra a! Tsy manameloka anao aho. Izao fandresena azoko izao ny soa vitanao tamiko. Noho izany, mamela ny helokao aho. Tsia ry Noro a! Tsy azo avela hirihiry anie ny mpanao ratsy e! Setra mamela anao aho, amin'ny foko manontolo no amelako anao. Tsy nandresy aho raha tsy teo ianao. Misaotra ry Noro a! Ianao no isaorana fa nahavita soa tamiko. Nenibe kosa omena ny sazy sahaza azy. Tsy mamela ny helokao ary Nenibe a! Mangidy loatra ny fahoriana nampitondrainao ahy. Tsy voakosoko ato am-poko iny alina mainty nisarahanay sy Neny iny ka nandaozany ny tany fahavelomana. Mifona ry Noro a! Mifona re e! Nentanin'ny fitiavam-boninahitra sy ny fitiavam-bola diso tafahoatra anie aho ka tsy nahatsiaro anao anaka e! Hany ka ny tenako ihany no fantatro. Tsia ry Nenibe a! Tsy hamerina an'i Neny ho velona intsony ny fifonanao. Aoka izay ry Noro a! Aoka izay fa efa resy izy. Aoka ny fitsarana no hanameloka azy mandra-pahatapitry ny fofonainy. Mifona re e! Raha azo atao re, avelao mba ho raharaham-pihavanana ihany e! Fa ity ramatoa ity ve mirediredy e? Mifona re e! Efa faty olona ve ny vitanao dia mbola asiana raharaham-pihavanana ihany? Zakao izay vokatry ny ratsy nataonao ramatoa ity a! Mifona re anako! Dia avelanao hatelin'ny aliko ny aiza ao fonja ve ity rafotsibe efa antitra ity e! Ampafiry ny fasana efa nitelina ny nofon'i Neny izany. Ary mitsangàna dia andao any amin'ny biraon'ny polisy isika mifanazava. Aoka re e! Malemy anie ahy e! Amin'ny alina ianao matanjaka koa ny atoandro vao malemy aho malemy. Ka hazavao amiko amin'izay ary ireny hery miafina mikasika anao ireny ry Setra. Mifono mistery lalina tamiko ny nandresenao ny fanahy ratsin'i Nenibe. E, ny hery tsy hita maso ato amiko no tianao ho fantatra? Ny amin'ny hoe elatra maintin'ny fahafatesana? Hum. Elatra maintin'ny fahafatesana hoe? Mifono mistery lalina ny mikasika an'izany, nefa ambarako anao ihany satria efa fotoana ilazana an'izany izao. Ny angatahako aminao fotsiny dia ny hitazomanao ny tsiambaratelontsika tsy hivoaka amin'iza amin'iza. Raha ny amin'izany indray aloha, toky omeko anao ry Setra fa tsy hilaza na amin'iza na amin'iza izao resatsika izao aho. Henoy tsara ary aho. Ny elatra maintin'ny fahafatesana dia tandindon'ny fahafatesana, ny haizin'ny fasana sy ny rangolahy. Izany hoe ireo lalan-komban'ny olona mizotra mankany amin'ny fahafatesana? Izay indrindra. Lalan-komban'ny olona mizotra mankany amin'ny fahafatesana, ireo tandindona maneloelo azy mialohan'ny fahafatesany. Toy ny hoe fialan'ny ainy amin'ny vatany, fandaozan'ny fanahy ny vatana. Izay indrindra. Manomboka hatreo dia misokatra ho azy ny varavaram-pasana. Mitondra mankany amin'ny fahafatesana izany. Mazava. Ahoana indray ary no nahafahanao nandresy ny odin'i Nenibe sy Ngarafatro e? Noho ny herin'ny voajanahary ato amiko e! Herim-batana, herin-tsaina, herim-panahy, ny fitambaran'ireo hery ireo dia ahafahana mandresy ny hery tsy hita maso sy ny herin'ny ody. Ny olombelona rehetra izany dia afaka mandresy ny hery tsy hita maso sy ny herin'ny ody? Afaka mandresy ny hery tsy hita maso sy ny herin'ny ody tokoa ny olombelona rehetra, raha toa ka mitoetra ao aminy ny finoana fa tena manana an'io hery io izy. Mazava ry Setra. Ampy aloha ny androany fa manaraka indray aho mitady fanazavana misimisy e. Sa tsy hanazava intsony ianao? Vonona foana hanazava rehefa liana amin'izany ianao e. Aty am-ponja ve izany nefa randriry nenibe? Tsy mino ary alina mainty sakaizako aho. Nankaiza daholo nareo ry vorondolo, ry kary sakaizako no tsy tonga mitsidika ahy aty am-ponja? Za efa nandao anareo. Very ahy e! Very e! Vonjeo aho ry vorondolo a! Vonjeo aho ry sakaizako fa very ahy e! Natolotry ny mbs Radio anareo teo. Elatra maintin'ny fahafatesana. Tantara mitohy nosoratan'i Vintso ny Voary. Ireto avy no hamelona ny tantara. I Riamandantsoa sy Nofy Andrianjaka, niaraka tamin'i Ony Saturne sy Michela Randriabelson. Nandray feo, Sitraka. Nandrindra sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Elatra maintin'ny fahafatesana.